Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy a. Tsy efa nieritreritra, azafady, efa nieritreritra hanao an'ity chronique ity androany, analyse tsotsotra isarihako ny sainareo amin'ny toe-java-misy eo amin'ny firenentsika no nilatsaka ty afera IST ty. Tena tsy zany hoe efa voaomako an-tsaiko le zavatra ho teneniko no nilatsaka le resaka IST, dia vao maiky manamafy an'ilay zavatra tao an-tsaina, ka dia hiditra amin'izay resaka izay tsika. Tsy aritra ela tsika fa fohifohy ihany. Raha manao jerena kely le saga nandritra ny herinandro iray, inona ny zavatra tsikaritrareo? Iny izao ny aferan'i Baba sy ilay DAF. Isika rehetra samy nihazakazaka tamin'ilay hoe iza no manana ny marina. I le DAF ve satria izy nilaza hoe tsy manaraka procédure administrative? I Baba ve izay nahazo ny baiko mazava avy amin'ny fahefana foibe? Dia tany daholo tsika, dia ny faux problème nihazakazahana hoe ah mbola forongony, ah Baba manao manjaka manjaka manao manjakazaka sy ny sisa sy ny sisa. Za mahita hoe tsy any ny problème. Ireny izany no atao hoe symptôme ety ivelany mampiseho problème de fond n'ity régime de refondation ity. Ireny izany no symptôme mampiseho ny problème de fond. Dia mbola nanamafy azy indray le problème androany. C'est exactement pareil. Le problème ny IST entre ny procureur général sy ny ministère ny intérieur. Ka rehefa ny zavatra no miverimberina dia misy problème systémique ao zay. Ary rehefa misy problème systémique dia mi-révéler ny problème fondamental an'ilay régime. Ka te hisarika ny sainareo aho, iny aferan'ny Baba sy le DAF iny. Ty aferan'ny procureur général sy ny ministère ny intérieur ity. Inona ny point commun n'ireo zavatra ireo? Ny point commun n'ireo zavatra ireo dia zao hoe tsy manaiky ho eo ambanin'ny fahefan'ny mpitondra politique ny aty amin'ny technocrate sy l'administration. Misy bloc anankiroa zany mifanandrina. Ny gouvernant aty ambony izay poste politique ka notendrena sy ny aty amin'ny machine administrative aty amin'ny technocrate dia manao bloc ihany koa, ka mihenjan-droa ny tady. Ary ity dia zavatra ho lazaiko amintsika, possible avy amin'izay no hisian'ny atao hoe blocage tanteraka ny firenena. Tsy ho any amin'ny filaharana eny amin'ny 13 mai miaraka amin'ny tanora sy ny miaramila izay neritreretinareo hoe hozonareo hoe za no hanakarama olona, misy miteny hoe nahazo 15 milliards aho na dia hanakarama olona hidiny an-dalana, fa io zavatra io possible hitarika blocus eo anivon'ny firenena, satria rehefa tsy mi-passe ny chaîne de commandement avy aty amin'ny gouvernance mankaty amin'ny administration, tsy misy firenena mandeha zany eo. Jereo tsara zao io, 16 mars mivoaka ny notification, 17 mars mivoaka indray ny anankiray mi-contredire an'ilay izy. Mbola tsy idirantsika aloha ny ao anatiny. Dikan'izay zany a, misy problème na autorité ao. Ary io no efa noteneniko foana hatramin'ny voalohany, fa zay moa jorona za aty amin'ny fanoherana, efa nolazaiko mazava tsara, dia problème an'ity régime ty dia problème na autorité. Ary io autorité io dia misy antony roa mahatonga le autorité tsy mipetraka. Voalohany, soit lay fahefana incompétent fa nahazo fanendrena izy, légitime izy zany satria nahazo fanendrena, fa incompétent eo amin'ny lafiny fanatanterahana ny asa, dia voatery manao autoritarisme, manapatra fahefana mba hahafahany mametraka an'ilay fahefany ara-dalàna. Arao tsara ilay izy a, ara-dalàna ny mampitondra azy satria voatendry, saingy lay compétence hitan'ilay bloc administratif sy ilay technocrate fa faible, dia tsy to teny amin'ilay olona ty ambany. Zay ny ray. Ny mahatonga ilay autorité koa tsy mi-passe. dia problème de corruption. Tsy maintsy misy faille hitan'le aty amy base eo am'le mpitondra eo ambony mahatonga sahy manohitra en public. Jereo tsara nge le fihetsika nataony reny olona reny. Tsika moa manao lecture simpliste sy raccourci fotsiny hoe forongony, manapatra fahefana zao, fa jereo fond de fond, misy faille ao amin'ny mpitondra izay hitan'le aty am'le, tsy le hoentina fa le machine administrative, dia miampy an'la incompétence, de mahasamidrikiny izy ka io lalaoviny amin'io zavatra io ianareo, de hoe alefaso zay ataonareo fa zay ko vonona. Donc zany, rehefa misy manque d'autorité ny mpitondra, de voatery izy manapatra fahefana hanakonana an'ilay incompétence. Fanao ny olona maro zany, ny olona manan'le complexe d'infériorité dia mampiasa sandy izy, de io le ataontsika hoe argument d'autorité. Fa raha somary idirantsika lalindalina kely andray le izy, de zao koa hoe hita taratra zany am'izao fa le refondation tsy lasa ifotony. Le ifotony zany aty am'ilay machine administrative, tsy lasa aty am'ilay procédural, le système tsy voakasika, fa juste fanoloana tête de dirigeant no atao hoe refondation amitsika. Efa niova tanteraka ny fitondrana satria niova ny premier ministre, niova ny filoham-pirenena, niova ny mpitarika sasatsasany eo amin'ny gouvernement, de ozytsika refondation. Non, porofony zany tsy voakasika lay système, satria nahoana? Mbola ry zareo zay lazaintsika forongony no any amy base. Zay ny problème hoe ny problème-ny régime am'izao any tsy manana olona e, ary de na tiatsika na tsy tiatsika, mbola matanjaka ry zareo, entre guillemets, forongony any amy base. Raha ohatra any hoe manololona SG, dircab sisa, za tsy miteny hoe mora, fa mety mbola mahita ihany, fa le olona habitué am'le asa ty sarotra ny manolo an'izany. Ary zay malala feoatra ao andapa hoe tsy azonay atao mbola manala an'ireo olona reo du jour au lendemain, fa tsy manan'olona vao mitady. Ary eo le problème, lasa manao bouche-trou zany ny fitondrana, na ny primature na ny PRRM, hoe il faut remplacer à tout prix reo olona reo satria olon'ny loranjy na olon'ny forongony. De nefa zay zavatra zay hitarika makany amina crise administratif sy institutionnel, satria voatery hoe mba azahoana ny fony vahoaka, le populisme, io fa niova tanteraka. Fa ny fantany napetraka, le olona nasolo an'le olona reny ve compétent, mafey an'le asa, manaraka ny procédure ve? Fa rehefa tsy tao, de mbola laovin'ny olona amin'io anareo. Donc constat no ataoko manoloana an'izay zavatra zay. Niditra tam'le resaka IST teo za, tsy hiditra lalina be hoe makaiza sy makaiza, fa misy zavatra nanaitra anahy fotsiny tao anatin'izy, de zao hoe misy gouvernement parallèle zany eto amin'ny firenentsika, misy autorité parallèle. Le autorité parallèle, misy olona manana fahefana en parallèle ny fahefana mahefa, zany hoe misy leader, gouvernement informel mifehy ny gouvernement formel. Averiko indray: misy gouvernement informel mifehy ny gouvernement formel ka manome baiko sy tsindry mampanova fanapaha-kevitra. Miova tapoka ny décret, ny notification hoe tsy ao tapoka reto olona reto, de tsy hiaran'ny ST ndray en une seule journée. Afaka manazava aminay nareo hoe non, nisy zao, tsy mifankazo, c'est pas possible. Mazava be le lecture, nisy pression tao. Fantatry fanao démenti indray nareo rehetrarehetra, sous-lieutenant zao, après an'ity live-ko ty sy ny zavatra nipoitra reny, zao tsy azonareo le izy, patati patata, tsy hainareo le politika. Zay moa le fomba fiteninareo manerina be le manasa lamba am'izao fotoana zao, fa nandray misy tasy tsy azo sasany. Dia hita be hoe misy gouvernement informel ty tena hoe misy fahefana informel mifehy le fahefana formel, tsy azonareo laviny zany. De iza sisa ny tavela ao? Ireo olona zay sakinareo, fa le olona le tsy sakinareo nesorinareo tao. Za raha baganga ihany tamin'ny voalohany, wow, mba za kosa zalahy nampiditra ny reny. Iza moa le DG ny Axian teo aloha, le Antratsy izy aby izy, ka tsy même pas une journée tsy hita tsony zalahy fa. Colonel Patrick, raha tsy diso, mbola hitako ao, satria moa ino mamolavako, inona moa ny ataoran'ny olona mamolava zany, ino moa no vazavaza fahatany. Vanessa Manonga ary miteny hoe olona misefosefo fahatany iny, mahasaky miteny officier daholo ny olona izay tsy officier akory. Donc hitanareo zany fa manana fa le olona sakinareo ihany no asianareo. Fantanina mipetraka hoe fa inona natonga an'le fiovakevitra ao amin'iny journée? Afaka miteny nareo a, fa tsy idirako lalany amin'iny. De nilatsaka indray ty instruction avy any amin'ny primature numéro 025 PM/26. Vakiko le izy sao de zay nareo fa za no mamorona. Instruction avy any amin'ny primature: "La présente instruction constitue la levée officielle des mesures prescrites par l'instruction numéro 117 du 21 octobre 2025 ainsi que les notes subséquentes. À cet effet, la sortie du territoire national pour tout agent de l'État n'est plus soumise à l'autorisation du Premier ministre, chef du gouvernement, mais se conformera aux prescriptions habituelles sur les ordres de mission." Tiens, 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 quel revirement de la situation, mon cher Premier ministre. "Par ailleurs, l'engagement de crédit au niveau des institutions, ministères, établissements publics s'effectuera dorénavant conformément au texte en vigueur sans qu'il soit nécessaire de solliciter l'autorisation d'ouverture des comptes auprès du secrétariat général du gouvernement. Il reste entendu que les mesures d'interdiction de sortie de territoire prescrites par arrêté du ministère en charge de l'Intérieur ne sont pas soumises à la présente instruction. J'attache une importance particulière quant à la stricte exécution de la présente et vous enjoins d'en faire une large diffusion auprès de vos services respectifs." Les amis, démarrage américain be zany gouvernement vaovao zany mbola tsy mitsangany zany a. Démarrage américain be izy zany, monsieur le Premier ministre. No comment, je ne fais que relayer les éléments en main. Farany, mba tia ampatsiaro tantara kely antsika. Misy situation raha tadidinareo tamin'ny 1991, tamin'ireny tolona herivelona ireny. Tamin'ireny fotoana ireny, rehefa raikitra ny sakoroka, tadidinareo a, dia nisy gouvernement anankiroa, nisy fahefana anankiroa. Ny ray, ny fahefana teny Analakely izay notaritin'ny Zafy Albert sy ny namany, dia nisy ny fahefana teny Iavoloha. Nisy gouvernement anankiroa zany a, izay gouvernement nitendreny teny amin'ny 13 mai, ary nisy ny teny Iavoloha. Ny zavatra nitranga dia zao hoe à un moment donné a, io gouvernement parallèle io miaraka teny, de farany iny bascule nakaty am'ilay gouvernement tena Analakely, lay gouvernement officiel. Eno tsara le tiako atongavana: le gouvernement officiel lasa bascule zany hoe tsy mandray baiko intsony ny miaramila sy ny sisa raha tsy avy amin'ny Zafy Albert, Haute Autorité de la Transition. Tadidinareo le izy fa izay le fiovana izay hoe gouvernement parallèle ka ny findrana kato am'le anina no tiako hiattirena ny attention nareo, satria nahoana, taiza le déclic na tonga n'lay passage n'lay fahefana avy ato amin'ny formel nakatsy am'ilay soi-disant non officiel aloha fa taty am'ilay tolona teny amy 13 mai? Dia rehefa nanao bloc ny machine administrative ary tsy nandray baiko avy amin'ny gouvernement. Pour vous dire ny crise henjana indrindra, haingana indrindra, hiteraka tsy tena hoe korotana fa hiteraka blocage, dia rehefa manao bloc ny administration sy ny technocrate ka na hanome baiko aza ny gouvernant, dia le pays sera à l'arrêt total. Tantara nisy teto Madagasikara zany tamin'ny 91, ka za tsy teny inona fa te hampatsiaro anareo fotsiny aho hoe ohatrany mamofompofona an'izany indray izy ity, ohatrany tazatazana kely eny le izy, dia anjaranareo ny mieritreritra. Hoe ahoana ny interprétenareo an'izany zavatra zany? Ka dia eto aho zany dia todika amin'ny premier ministre vaovao sy ny futur gouvernement. Manantena zavatra be dehibe aminao ny vahoaka, ataoko hoe ny vahoaka fa za tsy ao anatiny. Fa na inona na inona ny fihetsika ataonao dia mena ambany mena ianao, mena ambany mena ianao, ary fantatro anao fa tsy afa-manoatra. Nijery ny posture anao, monsieur le Premier ministre, pasteur indray no miteny eto fa c'est pas le politicien, parce que j'ai une double casquette. Oui, j'assume, je suis politicien de passion mais pas de carrière. Tsy mitovy amy zalahy le mandeha mihinana kely atsy amy TIM, de milelaka kely atsy amy HVM, de mandoam-baravarana any amy TGV, de mandeha makatsy amy PRRM, de avy eo manao villa. Je suis pas ce genre de personne, mais je suis un politicien de passion, ary io mahatonga ahy tena passionné eto. Fa nefa koa za pasteur théologien. Nijery ny posture anao nandritra ny fanendrenanao, tena olona tsotra ianao, ary tena hitako le fahatsoranao, fa saingy hitako miferinaina koa ianao, et je vous comprends, satria enjana be le game eto amin'ny tanàna. Ry zalakarana oligarque manao pression. Hitantsika zao fiovan'ny ST en une journée, ny poids-ny PRRM, ny poids-ny tafika, ny poids-ny zalahy PAN, président ny Assemblée nationale sy ny troupeny zay fantatsika tsara fa tsy de faly loatra tamin'ny fanendrenanao, ny poids-n'ireo ancien ministre ary ny Gen Z. Tout ça sur vos épaules, monsieur le Premier ministre. De hoy aho hoe mandeha terrain minier ianao, ary vous allez devoir marcher sur des œufs. Omeko anao ny mahereza fa tsy mora izy ity, nefa koa afaka midécide ianao manova ny tantara, fa matetika ny olona mety diso amin'ny fijery ety ivelany hoe olona tsotsotra mijery anao zany, tena hoe olona tsotra ary quelqu'un d'authentique koa, fa possible koa afaka mampitsimbadika tantara. Hamarana koa azy, monsieur le Premier ministre, manasa anao mba hijery fona tompoko, tsy mibaiko afa manasa, mba teneny zay akaiky azy ihany ozy le pastera kely tsy de tsy anino tsy aninona zay, fa mba eno ihany ny teniny. Tantarany Vladimir Poutine. Vladimir Poutine rehefa nandray ny fitondrana, tsy nandray fa nomena azy ny fitondrana tamin'ny androny Boris Eltsine, dia nivory ny oligarque russe tamin'izany fotoana zany hoe iza ny bandy, mialatsiny am'le fiteny, malefaka, jomoka, azo baikona, exemplaire, fonctionnaire be, mpiasa be n'Andriamanitra, azontsika ampiasaina mba sovalintsika am'izay ny Russie. Voaka ny dossier ny Vladimir Poutine ao amin'ny YouTube ao zay, fa mba jereo kely, monsieur le Premier ministre. Miangavy anao tompoko, fa misy message tiako ampitaina aminao, dia ho azonao ny tiako lazaina. Rehefa nomena Vladimir, tsy nisy nieritreritra ireo oligarque reo hoe ty bandy ty ka hivadika enjana be, satria endry be izy. Jamais izy nanana prétention na président tamin'izy mbola atao amin'ny KGB. Jamais izy ony mba nanda ordre zany, satria ianao fonctionnaire ary fantatro tsara ny toeranao nanomboka tany amin'ny Andro Rajoelina sy am'izao fotoana izao. Zay mampiasa bahoaka anao tsy maintsy manatanteraka. Jamais izy nanana mot déplacé. C'était le fonctionnaire exemplaire, hoe très doux comme un agneau. Fa allez voir, rehefa lasa président ny Russie izy, c'est un autre Vladimir Poutine nipotra. Il a pris le taureau par les cornes. Lay oligarque rehetrarehetra izay nametraka azy teo amin'ny fitondrana mba nieritreritra zalahy eto ny hinanantsika nyity tanàny ity no navadiny, no solony oligarque hafa, dia nogadrainy daholo le oligarque teo aloha, de oligarque vaovao indray ny teo zay nananany pouvoir amy fe azy. Tsika mahalala tsara fa tsy azo atao ininona reo oligarque ao Tananarivo reo. Fa izao, il y a oligarque, oligarque, monsieur le Premier ministre. Sopapa zay meko anao zay, Vladimir Poutine, débarrassez-vous des oligarques dangereux en utilisant les autres oligarques. Maîtrisable. Je suis terre à terre, pragmatique. Raha te hanovy ianao, fa ce n'est qu'une proposition, tsy zany tompon-kevitra. Fa ny Poutine, jereo izy am'izao fotoana zao, na tsika raha mba mandomba ravarana sa tsy zany moa ka tsy zany va marina an'izany. Tsotra tompoko.